Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iniany ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fa sy rampiso raha rena tokoa izy. Zegny ny afatra, niany ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fa sy rampiso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rampiso. Azavay, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iniany no ho avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio no avy fa sy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Mbola kafaliana tranitrany no anoloranay ny teny fiarabagna amintsika jiaby isantokona ambaravaragna isantokantragno tsirekireky raha magnaraka izao onjam-peon'ny radio Fagniry izao atsika jiaby agny. Ny resadresaka andeha tolotrana eto amin'ny radio Fagniry dia ny fampianaran'ny ray aman-dreny archevêque son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson talohany ankalazagna ny sornamasigny tamin'igny alahady fa 7 Jolay 2024 sady alahady fa 2020 tsotra mandavantaogno amin'ny taona A raha nitariky ny lamesa izy tery amin'ny église iraka Victoria Soamanarivo ho fanaovam-beloma ny pretra Jean Paulota izay navita be tato amin'ny diocèse niasa tamin'ny sehatra maro indrindra fa tagny amin'ny église iraka Saint-Michel Geoffreyville. Atolotranao eto amin'ny radio Fagniry ary zegny fampianaran'ny ray aman-dreny archevêque talohany ankalazagna ny sornamasigny tamin'ny alahady fa 2020 tsotra mandavantaogno amin'ny taona A zegny. Asegny ampitiavagna mpagnajanganao agnaraka zegny hatramin'ny farany. Atolotranao zegny meno finaritra atsika jiaby. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, ombantsika menakavy any eny Tompo. Manao mbola tsara sika ziaby ataoko teny malagasy ny teny na dia sy azony ireto vahiny ireto satria misy mpandika teny eo akaikin'izy ireo dia i Mompera Henri ary eo amin'ny toerana misy azy ireo misy malagasy izay mahay tenina allemand miaraka amin'izy ireo dia siza fa Andriamatoa Aubin ka afaka amin'ny teny malagasy malalaka. Ka noho izany fantatrasika no ivorisika eto voalohany mankalaza ny Eukaristia isika lahady fa 4 mandavataona i Jesoa be fitiavana sy malemy fanahy no bazintsika anio fa alohany andalinasika an'izay tenin'Andriamanitra izay dia tiako no mipetra vetivety ary sika tiako no manolotra sika ireto vahiny izay efa mamarana ny famanginy asika vetivety ihany moa ny fotoana ary isaoran'Andriamanitra fa nanokana an'izao alahady izao izy ireo isaorana koa izy ireo enganie mba ho isy ny vol androany ny roplanina satria ny programma ny zareo de tery ka entsika mbavaka ny diany ny mitarika ny délégation avy any amin'ny archidiocèse ny Paderborn agny Allemagne zay efa miara-miasa amintsika averimberina matetika izay izy ireo no anisany nanampy asika tamin'ny fanorenana ny centre polyvalent Lucien Boutvachoua ary amin'izao fotoana izao
dia izy ireo no nandray an-tanana ny fanaovana ny sekoly agny Ambohitralagna na Ambohimandroso moa ny anarany amin'izao. Izy ireo no nandray an-tanana manontolo ny fanaovana sekoly bamendrika tefaka angamba zay. Ary dia mahavariana isika no tokony hiazakazaka hisaotra azy any amin'izy ireo fa fitiavana maimaim-poana tokoa i Jesoa, ary dia izay no ampianariny asika izao. Izy indray no tonga misaotra asika satria tanteraka asika ny asa, fampianarana lalina zay. Atao fa ny madinika tokoa no mahay mitefaka, mba mila tefaka zay. Hosapa asika ny asa fanasoavana, atao maimaim-poana ny asa fanasoavana sy misy takala. Dia izay ny antondian'izy ireo, tsy hoe hagnano contrôle fa hisaotra asika. Ka misaotra anareo iza moa zany anareo zany fa Monseigneur Koning any avy any Paterborg. Ary délégation laïque miaraka aminy ary tanakavanany amin'izay fifandraisana any ivelan'izay Monsieur Ulrich. Miara-miasa amin'izy ireo ary amin'ny fifandraisana eto Madagasikara efa 7 taona zay raha sy 8 taona efa fanotelony zao ny tonga eto Madagasikara Madame Dagmar. Miara-miasa akaiky amin'ny Monseigneur ihany koa i Monsieur Grégoire le Grand moa no surnomenay azy fa somary lava. Manampy akaiky any Monseigneur fandrindra ao an-trano Madame Brigitte. I Mademoiselle Lena efa nandalo taty fa nisy fotoana tamin'ny reny fotoana sarotra teto Madagasikara reny dia voatery niverina any Allemagne izy sy natody ny volontariat satria misy volontariat zany miasa alefan'izy ireo manampy amin'ny fanatanterana ny tetikasa ireny. Ka anisan'izay Lena zay tonga amin'izao fotoana izao. Mademoiselle Lena no anarany. Nisy anankiray amperinasa any amin'ny sekolin-drimasera any Ambalavao i Monsieur Paul. Ary navita ny fiofanana ary izay le fiarah-miasa nolazaiko teo ary izy ny mandika amin'ny teny allemand dia siza fa Monsieur Aubin miaraka amin'ny fofombadiny. Ireo no vahiny miara-misaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao fa fantatra asika ny votoatin'ny fisaorasika an'Andriamanitra dia i Père Jean-Paul sy Père Henri, ka hiaraka isangana isika andray azy ireo ary dia omeko fitenenana i Père Jean-Paul. Ya mbola tsara. Mbola tsara. Namiana fiteny mila mivolona. Misy olo mbola tsy mahay izaho. Ka izaho navy Madagasikara efa misy 52 ans. Nampianatra Diego, misy mpianatra raiky nakaty. Nanjary prêtre izy Gérard Betalata. Ary nanomboka ho prêtre. Nanomboka diasany maha-prêtre naka en 68 any Fenerive. Avy eo nifindra Maroantsetra. Avy eo nandeha 10 taona en Lorraine na côté de l'Alsace.
avy eo nagnano 50 taona any Ambilobe ka misaotra anareo Ambilobe na avy aty Tsantsasy anareo misaotra anareo avy eo zaho niasa aty 90 taona 99 narary izao ka voatery miala karaha io fa nadoso avy eo efa 9 taona izaho no miasa any Joffreville any manitsinitsy ny andro fa tsara koa ka ity la messe ity messe d'action de grâce la messe fisaorana an'Andriamanitra no misy prêtre izaho prêtre misy 50 taona fa teny feno hafaliana be dia be zaho mahita prêtre maro be miaraka aminaka tsy hoisy raha karaha io amin'ny fiainanaka ary tsy hoisy koa vahoaka maro be karaha io mbola mivavaka aminaka amin'ny ho avy satria tena mahafinaritra be mahita ny vahoaka maro be nareo tonga magnano merci noho ny diocèse allemand mifankatia amitsika noho ny fifankatiavanareo mampera maro be aty ary no izaho koa nahavita asa hely eto Madagasikara mandritra 50 taona ka ny tena antony ny fiainako miasa anatin'ny finoana j'ai voulu toujours agir dans la foi j'ai voulu être témoin de l'amour de Jésus pour nous et ceci à travers la vie des gens ny tena antony miasako teto finoana fa finoana mila velomina miaraka aminareo lahika io no tena nitarika izao ka niezaka amin'ny fampiboarana ny firenena metaka any Fenerive anarana nakany Fenerive mon père Saint-Benoît satria any Fenerive nisy tena fiboarana misy ma sœur Prado any amin'izao ka tany raha tsy lasa ambanivolo any Saint-Benoît izao nikarakara ny tany mbola be na tsara be ny tany Saint-Benoît any Fenerive ary any misy Georges izay nataoko baptême mariage etc nikarakara ny raha ka mbola misy anana roty mbola diako aboaka Père Maurice na scribe na mpiantro zao malagasy ary ny tena nampisy fahaizana momban'ny la culture malagache Père Maurice m'a vraiment fait entrer dans la culture malgache ary mbola niarany asa izahay amin'ny Maurice izao 12 taona any Ambilobe koa ka misaotra azy avy any Ambilobe nisy olo malaza be koa Paul Jovaza tena nanampy zamirina amin'ny diacre ka hitanareo fa ny tena hapaliana eto Madagasikara azo amin'ny alalan'ny évêque évidemment je l'aime bien mon évêque amin'ny alalan'ny prêtre confrère fa indrindra amin'ny alalan'ny laïque ny laïque no église miaraka amin'ny prêtre misaotra nareo ny vavao anaka mba tsy any andafy mangina Merci Père Jean-Paul misaotra anao amin'izay témoignage ary mbola any amin'ny mamaraparana ny Eucharistia dia mbola andray fitenenana izy ataoko fa ny evanjely androany izay lazainy Jesosy hoe misaotra anao ary ray nampafantatra izany tamin'ny madinika ary nanafina azy kosa amin'ny besaina sy endry dia ataoko fa tanteraka tokoa arak'izay témoignage lazainy Père Jean-Paul izay sy noho ny fahendrena na noho ny fahaizana fa lay fifankatiavana lay fahafoizana ny andro ny fotoana ny fiainana ny fianakaviana na dia sy mendrika aza izay no ambarany teo natolony 50 taona na foiny raha eritreretina amin'ny saina
ny zao tontolo zao zany a dia perte totale zany a i Jean Paul nefa sy perte isika zao no mahafantatra araky ny volagniny teo hoe ianareo laika ny fanantenana. Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fasiram-piso raha rena tokoa izy. Zegny ny afatra ny ihany ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay anio ny ho avy fasiram-piso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fasiram-piso. Azavay sara ny anio zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Aramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany a
ny androany no mahatsara ny rampiso. manomboka iny any no avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel.